Verben er rejer rejer top of firna, som at tage om shanna, flogen er kashain rejtino, tulchon er reo. Det er tubot skjerne, så lov firna, tam lidt tyra, når du tager en næsi, rina pela, glasin, så ja. Shiro kia jane, når en tyra en geza, pima, kule isen til en marna, de firna ton, så ja, en fit krepen, rejt tam dinjen, tam tinjen turkti, nere katam ni fadko. Fa tu zany teo ihany tamin'ilay izay vidy glasy iny fa ohatra ny taty arindrina izy vao tonga dia tsy mety tsy voalako video fa tao ihany izy tamin'iny fa tamin'ity izany izy mba izy no niaraka taminay mba niaraka izay teny mianaka dia vidy izay a dia tonga ny fetin'ireny satria ny 12 mai a no fetin'ireny aty Amerika sy any Canada raha tsy diso a dia ny 12 mai a no tany amin'ny mamanay Rina Bela dia mba afaka nampiaraka kely zany izay nifady dia nandeha nivoaka kely izay nandeha tany amin'ny resto a resto vaovao ty sady toerana vaovao mihitsy ny aleanay international market place no anarany a toerana efa tao taloha fa tsena le ohatrany tsenany Madagasikara reny mihitsy ny tsena tao taloha fa fonavaozina tamin'ny 2017 le izy a dia lasa tsena luxe be daholo ny any a dia lasa feno restaurant a raha tsy fantatrareo dia any Waikiki no toerana touristika indrindra aty Oahu dia izay a no mahatonga le izy malaza be dia tanjany izay ny sakafo dia tsy tadidiko ny anaran'la toerany raha singa jereko vetivety Eating House ny anaran'la toerana asehoko anareo eto ny sakafo nohaninay dia misy an'ity zavatra ity koa nomeny anay izany mahatena hoe somary high end le izy satria misy an'ity fomafana tanana ity mafana le izy dia fanasana tanana izany nomeny efatra izay dia mety hoe ila ampiasaina le izy rehefa alohan'ny sakafo sy arinany sakafo angambany dia vita izay a dia niaraka taminay a ny namonjainay tany a ny lehibe an'ny vadiko dia nandeha nivoaboka nandindia tany izay a dia nahazo baro service tsy maintsy anakiroa ny tavoangy vidiana nefa ny tsisy malany dia rehefa avy eo efa samy mamy daholo dia nandeha nody dia navela fotsiny teo ilay tavoangy nefa ny 530 dollars nalohan'ilay olona anyways dia vita izay a dia nampitsoniny a fetin'ireny dia namonjy ny mamanay sy Rina Bela tany amin'ny cheesecake factory indray izay a dia niara-nisakafo atoandro a dia ny hariva nandeha tany amin'ny Shirokia indray izay dia isaky ny alahady manko misy an'la fetifety kely misy fampisehoana kely foana amin'ny Shirokia dia mahazo koina mamam-poana anankiray a angalana an'la kilalao kely ireny Rina Bela le efa nasehoko anareo taloha dia na mahazo koina anankiray izany izy afaka angalany anankiray a dia mahazo baloma mazava ho azy balonina sa baloma dia ny ankoatr'izay a ny zavatra nahagaga nefa zavatra fovaovao be vao tamin'ny alahady tamin'ny mihitsy angambany iny nanomboka angambany a satria izay tsy tany mihitsy nandritra ny herinandro tari andro vitsivitsy tariana an'izay fa mety tamin'ny fetin'ireny mihitsy ilay izy natomboka zareo ohatra ny any amin'ny Vegas le misy jackpot be dia be le miratriratra feno hazavana be dia be dia misy ohatra ny an'la Andrina Bela ihany le izy fan'olon-dehibe izany raha tena marina azo atao hoe miloka be izany le izy satria mividy koina koa ianao ohatra n'la Andrina Bela ihany dia atsofoka ao le izy a dia mahazo zavatra boribory dia anatin'la zavatra boribory a misy numero hoe isosozao tokoa azonao dia jerenao eo ny loka azonao izany hoe tiany tiako alana na tiany tiako alana miankina amin'ilay taratasy voarahinao ao dia nafinaritra be le izy nafinaritra anahako mihitsy ny fetin'ireny tamin'ity mahafinaritra anahy foana moa izany hoe fetin'ireny amin'ny isan'andro izany isataona tiako lazaina fa tsy isan'andro fa ohatra ny fetin'ireny ihany isan'andro satria sambatra tokoa manana an'la zanako vavy iny dia vita izay andro sange jerevako fa dinidiniko ay dia misy toerana nalehanay koa toerana fandehananay matetika ity taloha toerana tiany Rina Bela be mihitsiny tia fijereny tesla ty tesla tômôbila tesla be iny mantsy fizanako iny dia tany izahay a dia vita izay a dia tsy dia nisy natao firy fa nisy andro anankiray indray izay nandeha tany amin'ny mall
satria etsy ampidetsy manko mall ary ny tena marina, dia afaka makany foana isan'andro isan'andro, dia nakany amin'ny mall izahay a, dia tsy dia zatra mitaingina ity zavatra ity ny zanako fa lasa zatra izy, lasa sasa be ilay zanako amin'izao, dia miakatrakatra be izy, dia mihidikidina be amin'ilay zavatra iny, ndrasa fa tsy haiko na ho hitanareo ilay izy amin'izao na tsy ho hitanareo fa atono apetrako foana. Talohan'izay a, andro alahady indray moa izany iny izany e, izany hoe efa roa herinandro izany ny vlogiko. Dia talohan'izay a, namboamboatra ny tato an-trano aho, hitanareo rehefa ilay mba tsy fiovana, dia tato an-trano no novako. Namboariko daholo mihitsy ny, inona moa izany, ny kanape no vaovako teo, dia tsy taiko ihany izay tiako fa alaiko sary ilay izy dia asehoko amin'ny vadiko hoe tianao ve ity, tianao ve ity, dia farany moa izany dia ity no natao. Dia nefa ny any ampitsoniny ny sabotsy izany nataoko izay, dia ny ampitsoniny a dia andeha namafa nisasana mihitsy ilay carpet, izany hoe satria fotsifotsy ny anay ilay izy dia tsy maintsy sasana matetika, fa dia nisasana natao vacuum, dia nisasana, dia nafindra tany amin'ny lavarangana daholo ny kanape rehetrarehetra, dia omby tao daholo izy rehetrarehetra na avariana, dia nariavana iny izay vao nandeha tany amin'ny mall ilay nianikaniky Irina Bella. Come here. Come above. More space over there. Dia nisy andro koa izay nandehandeha tany amin'ny nandehandeha tany amin'ny playground. Irina Bella manko zareo ohatrany zaza rehetra tia mianikanika, tia an'ilay slide iny ilay tena tiany mihitsy ilay migrisagrisa, dia nandeha tany izay, dia saika tsy nentinody izy, tena hoe tsy nentinody moa izany izy fa nitomany be foana izy tany an-dalana ody, fa tsy maintsy modiko fa hariva ny andro. Dia efa aveo a vita izay, dia tamin'ny ofiny iny tamin'ny larobia izy alakamisy izahako mba te hiandro sakafo indray ahy, satria matetika Davida foana mahandro sakafo ilay vadiko, fa izaho tsy dia tia mahandro sakafo mantsy fa mandeha andro sakafo tamin'ity, dia nanao misao, dia tia n'ilay zanako be, zanako io a matetika izy tsy tia misakafo hariva fa nihinana be mihitsy izy, dia mba faly ahy izany. Dia ny ampitsoniny a taitaitra teny fotsiny ny lohako, dia tiako tapahana ny volony, namaranako moa izany ilay izy, dia satria volon'ny Irina Bella tena olo be mihitsy, dia rehefa lemana ilay izy
Zany tena marina tokony tsy nilemako le izy vao mitapahako fa efa avy nampandroniko izy dia efa inao efa madio ny volony dia mbangoko teo dia mbangoko teo dia izy ka aloha tapahako ity dia gagabe ny tatany hoe izy ka hamaranako kely fotsiny fa tsy tapahako e dia andanao ho alevo ny eto fa izao izy tsy mihetsiketsika raha mihetsiketsika dia tsy voatapako intsony io dia lasa tokoa izy naka eto dia nitapahako volany namaranako dia tsy nahintsy le izy tsy hitanareo amin'ny sary hoe tsy nahintsy fa tsy nahintsy le izy dia namaranako ihany dia lasa ohatra ny somary fohy le izy indrindra fa rehefa maina le volony dia lasa ohatra ny fohy kely fa tsara ihany na dia zany ara dia ny ampitsony indray alahady indray ny aritra telo herinandro sany zay nandeha tamin'ny chirurgie indray zahay dia tena tiako aseho anareo zany hoe ohatraohatra ny ahoana ny atsaran'le chirurgie aza manahy fa anokanako fotoana anokanako video vlog ray manokana mihitsy ny chirurgie dia hitanareo tsara daholo ao anatiny fa ty zany mba ohatra hoe preview zany ohatra zao la chirurgie dia mbola na andro lahady ny andro a dia mbola nisy nanao fampisehoana foanao isaky ny alahady mantsiny a manaky foana le fampisehoana dia misakafo mazava ho azy a feno restaurant kely be lehibe ao dia mahazo an'le ballon mandray ny zanako a dia mividy le fanomezana kely le kilalao kely ndray zahay a dia mividy koa zay mivady ay ndraso asehoko anareo ny zavatra azoko tamin'le loka tamin'le voalohany tamin'ny fetiny reny a tamin'izay ny lalao a dia ity no azo ty kitapo ngeza be ity tena tsara izy tiry zareo a tsara mihitsy ilay kalitaony a vita japonais ilay izy a dia io angamba ny marika ny tsaiko fa vita japonais ilay izy a dia mieritreritra hoe azo atao sady misy paosiny ilay izy a ao anatiny koa misy toerana azo asiana laptopo dia mieritreritra hoe sady afaka hoentina amin'ny voyage io a no afaka atao diaper bag asiana le section kely fotsiny ao anatiny dia afaka atao diaper bag io rehefa misy zandra ndrinampiala ndray andro any dia tamin'ny faharoa tamin'ny lahady teo le eto aseoko anareo teo a ity indray ny loka azoko a tia dia nahazo kilalao kely ho andrinampiala koa zaho aseoko anareo eto le sary satria efa ho faty le kamera efa ho lany batery dia tsy afaka ny ilona be eto a fa asehoko anareo le sary an'le izy a le toy le soratsoratana dia aveo afaka fafana ho azy dia soratana indray dia mbalany andro eo aloha izy sady misy tampo eto amin'ny sisiny misy an'reto cœur sy kitana sy mitariny dia zay no azoko ohatrany mba fala satria $15 fotsiny nalohanay a nefa nahazo andreo $15 nalohako tamin'ny voalohany tamin'ny ty a dia nahazo an'ity $15 indray nalohako tamin'ny faharoa dia nahazo an'ny ity sy ilay kilalao andrinampiala tamin'ny voalohany izy ke tena indraindray aloha tena tsy hitako mihitsy izy no safidiana e satria sasany amin'le izy ohatra tsy dia misy dikan'le loka fa misy ihany hoe tena hoe wow ty ve dia zao fotsiny ny azoko zao fotsiny ny ohatra zao hoe telo fotsiny dia hoe 3 points fotsiny zany dia azoko an'ity tamin'ity 5 points dia fana azo an'ity za désolé fako kely andrinampialany ato ohatrany hoe fasiana fako le izy ny fahita andrinampiala azy dia na dia tiako asiana ny lamba malotiny ary le izy a dia asiany fako foana ao anatiny dia bon ataoko fasiana fako zany hoe fa fitanako zavatra fa izy asiana ny lamba malotiny dia zaysary zareo a zaysay ny tatoato a mialatsi fa tsy dia nisy tena hoe hawai loatra fa fiainanay ny tantaraiko tandroany enganeka tsy nampanina anareo enganeka mba tianareo ihany le izy zay fa dia azadiny ny miresadresaka any amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra any raha mbola tsy any ianao satria rehefa tsy ato amin'ny youtube dia any foana azadiny ny misabone sy mame jaime ny video zarazarao ny video a raha ohatra ka tianao dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery dia manaraka indray ary veloma daholy.